Mamerina ny araba tomboka lasy tomboko vavy araka ny efa nambara tao anatin'ny fampalalam-baovao teo dia vahiny ato anatin'izao vidinika ambanitafitrano amin'izao alin'ny zoma fa 5/20 ny volana marsa izao ny makasika ny resaka makasika ny tontolon'ny fanjifana isika amin'izao alina izao ary dia vahintsika ato amin'ny akaviako misy ny aingo andriamadison talen'ny fiarovana ny mpanjify eo anivo ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjifana mirabanao falmirabanao madame miarovola dia falmirabantsika rehetra ihany koa mpanaraka tsy tapaka izao fantarana izao Ato amin'ny akavia kosa misy ny Rivoary Velo Ramanantsoa filoha lefitry ny PMH na ny mpanjifa amin'irahina miarahapanao dia tonga soa eto afatalavitra viva miarahapanao madame miarovola miarahapanareo eto amin'ny viva miaraka manokana konkoa ny ramatoa talea ary indrindra ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka izao fandaharana dinika manitafitra amin'izao eto ampianjavana dia mamerina ny fisaorana fankasitrahana anareo nanaiky nasainay tato anatin'izao fandaharana dinika ambanitafitrano izao araka nefa natsidiko teo dia iresaka makasika ny tontolon'ny fanjifana isika tontolon'ny fanjifana satria tokoa tato anatin'ny andro vitsivitsy ataontsika herinandro vitsivitsy izay a anisany resina mpikakaika ny vahoaka malagasy ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao dia izay indrindra no antony nanasantsika ny reto vahiny ireto makasika izay indrindra itodika avy hatrany avy eto anivo ministeran'ny indostria sy ny varotra isika hoe marina tokoa fa nisy an'izay fiakaran'ny vidim-piainana izay tato ato a anisan'ny napikakaikan'ny olona inona tokoa ny tena hoe zava-misy amin'izao fotoana izao raha ataontsika miteny vahiny hoe inona ny contexte misy amin'izao fotoana izao a mahatonga an'izay fiakaran'ny vidim-piainana izay ia mankasitraka madame miarovola amin'izay fanontaniana izay maro dia maro moa izany ny contexte izany a mahatonga an'izay a fiakaran'ny vidim-piainana izay raha tsy lasintsika ny contexte iraisam-pirenena iara-mahalala moa amin'izao fa ny 80% ny entana izay jifain'ny malagasy a dia afarana avokoa nefany a ny vidin'ny entana any ivelany any am-potony mihitsy izany no ahitana fiakarana eo ihany koa ny fandafisin'ny aretina COVID-19 izay namela takaitra ara-ekonomika ihany koa raha tsy teny izao tsika fa ny korony huile de palme brut raha $900 izy teo aloha dia ankehitriny izy a efa $1,300 par tonne satria ny antony moa dia nisy ihany koa ny fiakaran'ny sara-pitateranentana izay niakatra telo avy telo eny ankoatran'izay koa misy ny contexte izay niainantsika teto Madagasikara tao anatin'izany moa ny fandalovany ireny cyclone ireny a tamin'ny volana janvier sy février izay a namela takaitra ary tena nisy fiatraikany indrindra ny amin'ny vidim-piainana satria nisy ny fahasimban-lalana izay a misy fiatraikany amin'izay vidim-piainana izay ho anareo eo anivon'ny mpanjifa amin'iray inona no ataontsika hoe fahitanareo aloha ny zava-misy mahatonga an'izay fiakaran'izay a raha ianareo izay hoe mampiaro ny zao mpanjify izay eny tompoko ny efa voalazany ramatoa taleha teo aloha ny anisan'ny antony iray lehibe tokoa izay nampisy ny fiakaran'ny vidim-piainana maneran-tany fa tsy eto Madagasikara irery ihany ary amin'izao arantsika dia mbola mitombo ihany koa izy satria misy ny atsy fantatsika ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine izay anisan'ny mpamatsy betsaka eto amintsika ihany koa anisan'ny fotsiny ireo fa ny fahitana azy raha mandinika isika dia eo matetika no fahaverezana eo amin'ny mpanjifa eo amin'ny vahoaka izay mijerinyity resaka vidim-piainany ity satria vao miresaka vidim-piainana tsika matetika dia ohatrany hoe varotra ala izy a de tonga dia mandeha avy hatrany fony tsika ministeran'ny varotra kanefa isany mampiakatra ny vidim-piainana ihany koa dia izay tsy fipetrahana tsara amin'ny andraikiny isaky ny ministera tsirairay avy izay satria raha ministeran'ny varotra ery no resantsika dia lasa mandeha ila ozy izy ny fitenena ohatra ny lakirarony be amina satria misy ny lazaina teo ny fanafarana entany 80% ny entana jifaintsika dia afarana ao anatin'izay fanafaran'izay a dia misy ao anatin'izay ny resaka fiarahan'ny fanafarana entany amin'ny ministeran'ny vola sy ny fitantanam-bola satria raha manafatra dia misy ny karazana taksa ny hetra rehetra izay anisan'ny mampiakatra koa ny vidim-piainana nefa ao anatin'le efa zavatra lalovantsika dia io izany tokony hijerena ihany koa satria izay ny isan'ny faktera ray ao ihany konkoa ny fijerenany resaka
lalana eto amintsika anisany koa zany rehafeona mbola ho velabelaritsika hoe inona marina ilay antony a eo ihany kokoa ny resaka eo amin'ny resaka tantsahany mpambolo mipiompy a anisan'ny faktera daholo zany mampiakatra an'izy satria lasa tsy misitraka ny eto amintsikitsika dia mazava ho azy raha manafatra dia miakatra ho azy ny vidim-piainana. Inona moa zany tena ataoko hoe andraikitry ny izay hoe mpiaron'ny zom-panjifa izay, satria matetika eny foana izay hoe aiza ny mpiaron'ny zom-panjifa rehefa amin'ny fotoana toy izao, tena matetika ny olona re hoe mitady ny mpiaron'ny zom-panjifa. Tsara patsahivina mpafantarina ihany koa raha sendra mbola misy tsy mahafantatra ny tena asa sy andraikitra sahaniny izany mpiaron'ny zom-panjifa izany. Tsara dia tsara ny fipetraka izay fanontanianao izay, satria na nizahay mpiaro ny zom-panjifa ary mandeha ny an-dalana eny dia anontanian'ny olona hoe aiza nareo eto tsy hita kory dia ataonareo amin'izao vidim-piaina miakatra izao. Dia eo dia tsara mpafantarina ny mpanaraka rehetra fa ny anjara andraikitra na anjara asan'ny mpiaro ny zom-panjifa dia tsy manana aloha izy voalohany indrindra fahefana hoe ampidina na ampiakatra ny vidim-piainana, fa ny anjara asany a dia mandray na miaino a sy mijery ny zava-misy eny amin'ny fiarahamonina mandray ireny fitarainana ireny a ary mampita izany amin'ny tompona andraikitra izay tokony hiantefany. Ary rehefa mampita izay dia tsy mampita fotsiny hoe zao no mitaraina ny olona fa lafo ny vary, lafo ny menaka, lafo ny trondro, lafo ny tirery ity, fa kosa mame izay ny sosikevitra ao anatin'izay a izay raha mandinika amin'ireo tompona andraikitra hoe azo tanterahana ve izay ny tena anjara asan'ny mpiarony zom-panjifa. Raha ataoko hoe tato anatin'ny iray volana teo izao mety firy nahitana fiakarana ve izay olona mitaraina izay, satria raha ny hita raha ny fitarainan'ny olona ho anay mpanao gazety ho fanerasera amin'ny olona matetika isaky ny mandeha eny dia hoe mba resao ilay vidim-piainana, mba resao ilay vidim-piainana. Mitovy amin'izay ve ny anareo eo anivon'ny mpiaron'ny zom-panjifa hoe nahitana fiakarana azo refesina ve izay fitaraina mponina amin'ny fiakarany vidim-piainana izay? Tena be dehibe tokoa, satria izay no lazaiko teo hoe raha vao mivoaka eto fotsiny izao na niditra teto a dia raha vao hitan'ny olona mahafantatra hoe mpiaro ny zom-panjifa dia efa miteny ny olona, ary ny olona isaky miteny izao dia mitaraina foana. Omaly ilay izy a ohatra valonjato androangina izy efa dimampolo sy valonjato e, dia ohatr'izay foana ny anao satria ao anatin'ny herinandro na tapabolana izay a dia hitantsika min'ny fiovan'ilay izy fa tena nisy fiovana lehibe nefa misy antony daholo ireny rehetra ireny fa tsy hoe miova fotsiny amin'izao. Efa nazavainao teo hoe mahakasika ny any ivelany a, nazavain'ny mpiaron'ny zom-panjifa teo ihany koa hoe misy ny resaka hetra sy ny pitsopitsony amin'ny fampidirana entana eto Madagasikara. Manahoana ny fanaraha-maso an'izay zavatra izay mba tsy iompampana le ataoko hoe tombony alain'ny mivarotra, satria raha ny hita arak'izay nyteneninao izay hoe androany mividy zavatra iray ny olona dia raha pitso hafa ny vidiny, na hoe raha tsy eo amin'ny vidiny a resaka kalitao hoe raha mofo ohatra izao ny tena hitako mampimenimena ny olona hoe taloha tsy nietsika ny vidiny mofo fa ny abeany tena ny ena efa anakaiky ny atsasany. Aiza ho aiza ny andraikitra raisiny avy eo anivo ministera amin'izay fanaraha-maso izay? Tsara aloha ny manamarika fa ny ministeran'ny faritra izany dia manana lalàna iray ngezapa izay mifehy fifaninanana izany. Io lalàna io a dia milaza fa malalaka ny fandrarahana, izany hoe tafiditsika ao anatin'ny fanalalana hoe liberalisma izany a, libre ny priatsika, libre ny marge. Na dia eo ary nefa izay fanalalana izay a izay ny antom-pisinay fanjakany indrindra izahay a ao amin'ny ministeran'ny faritra sy ny fanjifana mametra ka ary fanana koa baliza mba tsisiny fanararotana. Ekena izany fa malalaka ny fangalana tombony na ny marge fa ny fanararotana ihany kosa dia tsy azo atao, ary izay a fanaraha-maso ny fanararotana izay a no anisan'ny tena hoe andraikitray eo anivon'ny ministeran'ny faritra sy ny fanjifana. Misy moa fitaovana maro ahafahanay manantanteraka an'izay fiaraha-miasa fanaraha-maso izay, raha tsy teny hoe ny arak'olona izahay dia manana ny atao hoe commissaire sy ny contrôleur du commerce izany a izay miparitaka eny anivon'ny tsena manara-maso ny tahiry na koa ny stock izany ahafahanay manara-maso hoe nisy ve ny fampiakarana tsy ara-drariny a na tsy
ny fitenetana zany izay ampiarina ny tsena eny. Raha sendran'izay moa izay dia mandray ny fepetra izay voalazany lalàna izany anasaziana izany ireo mpandraharamin'ny manao izany fanararotana izany. Raha ny resaka kalitao indray dia ny ministeran'ny varotra manana lalàna faharoa ngeza be ihany koa lalàna miaro ny zon'ny mpanjifa. Ao anatin'izay moa izany mametraka hoe ny entana izay varotana eny an-tsena dia tokony anaraka ny fenitra sy ny kalitao izany ary ireo komisara sy kontrôleur ireo ihany koa no manara-maso ny fanajana izany lalàna izany. Mahakasika an'ilay vidin'ny mofo dopaina moa izany iny moa izany efa nanao fanambarana ny teo anivon'ny fikambanan'ny boulangerie hoe voatazona ny vidin'ny mofo dopaina 700 ariary fa kosany malalaka ny mpanjifa izany manjifa izany ny entana mofo dopaina ankoatran'izay izany eny an-tsena. Eny teny ianao teo hoe misy ny fijerena izay hoe arofanina sy alàna amin'ny fanararaotana izay mety misy ve fanasaziana ataon'ny iza ny manasazy raha misy ny sazy raha tena hoe miopapana izay fanararaotana ataon'ny mpivarotra izay. Ny atao hoe fangalana tombo miopapany moa izany dia hoe tsy vo maro n'ilay taratasy mibaotra na koa hoe factura mety ohatra hoe entana izany nalainy tamin'ny ataontsika hoe androany tamin'ny vidiny 100 ariary dia nefany rahapitso mbola le tahiriny tamin'iny 100 ariary iny ihany no eo anivon'ilay tsena nefa dia ampiakariny tsy maropotsitra izay vidin'entan'izay. Izay izany no tena hoe atao hoe spéculation izany raha ny lalàna no jerena. Dia ao anatin'ny fanaraha-maso an'izay fanao endrika tsy fanaran-dalàna fanarahana maso izay endrika tsy fanaran-dalàna izay eo anivon'ny ministeran'ny varotra izahay dia raha jerena ireo lalàna lehibe anankiroa ny tany saiko ireo dia ny izahay eo anivon'ny ministeran'ny varotra no manao ny fanenjehana ireny endrika tsy fanaran-dalàna ireny. Mandeha moa izany ny fanajiajiana dia misy ny sazy izay alohan'ireo mpandraharazana izay mini manao izay fanoara-barotra tsy mety izay. Ao anatin'ny sazy moa izany ny fandoavana amende transactionnel izy io izay mirotsaka izany any amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Tafiditra ao anatin'ny andraikitra sahaninareo ve izay hoe mpanelanelany ianareo izany eo amin'ny mpanjifa sy ny ministera misy ny atao hoe komisaira araka ny lazainy teo mety araka nefa ireo mety manana fahafahana ve ianareo hoe mandeha ny anivon'ny mpanjifa mijery an'ilay izy dia avy eo mandeha mitorika any amin'ny ministera sa tsy ao anatin'ny anjara andraikitrareo izay? Efa nazavaiko teo ihany izay fa ny anjara andraikitray raha mandeha izay ny toko hoe mandeha ny tsena izay ka mahita zavatra sy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ohatrany hoe vidy miopapana na sakafo lany daty na karazan-javatra ohatra izany dia tsy mananjo aloha izahay eo ny aka entana na anasazy ilay olona fa rehefa mahita kosa izahay dia miantso avy hatrany entrareo amin'ny tompona andraikitra ao amin'ny mpiaro ny mpanjifa ny ministera dia ry zareo mandefa avy hatrany ny OPJ na ny office de police judiciaire miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminay na ireo izay afaka manatanteraka ny asa tokony atao manoloana izay fa tsy afaka kosa izay ny mandeha irery hoe anao an'izay izay fa tsy maintsy miaraka amin'ireo tompona andraikitra. Le tontolo ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa ve misy sehatra manokana hoe iresahanareo sa hoe rehefa tontolo ny fanjifana rehetra dia azonareo atao avokoa ny tiako hatongavana hoe anisa ankoatra n'ity resaka hoe PPN izay efa mahazatra ity ohatra ihany koa anatin'ny jirama ohatra misy ny miantso hatrany ny mpiaron'ny zon'ny mpanjifa sehatra inona ny hafahan'ny olona manantona an'izay hoe mpiaron'ny zon'ny mpanjifa izay? Amin'izay resaka mpanjifa izay dia arovana avokoa rehefa misy zavatra ka tsy fain'ny vahoaka na tsy fain'ireo mpanjifa ireo anatin'izany izy ianao ny jirama ny tsena ny fitatera na ny fampianarana ny fiarahamonina rehefa misy resaka fanjifana dia anjara andraikitra ny miaro azy ireny ary afaka miantso anay izy rehefa misy ny olana ahafahanay mandray andraikitra sy mampita ireny fitarana ireny any amin'ny tompona andraikitra isan'ambaratongana. Manahoana izay fiara-miasa amin'ny mpiaran'ny zon'ny mpanjifa izay ho anareo anivon'ny ministera? Ya raha mijery ny lalàna isika izay mifehy ny fiarovana ny mpanjifa eto Madagasikara dia voafaritra mazava tsara ao hoe misy ary tokony izy izany ny fiara-miasa
Eu anivoni, iar ani ministerul ni face să ne rioa fi cam banani, fiarovana, ni sunt pantif. E fa ni se chan muze fiara anize, iar ni angena injinja din fan calazana, il e anjo manera tania, netna macasca ni fiarovana sunt pantif, e zanatoni tima biful marsa ru an propul, lus cu arrivul la sateu, ari taurina zemo, denis fi fanatuna natam rutunta, afan am tirmiar, cani faula nas ny paikady entina hiatrehana izao fitsipianana izao. Araka ny voalazan'ny namana rivotra moa izany, misy foana ny fifanankalozan-kevitra ary indrindra indrindra hisaorana an'ireo fikambanan'ny mpiaro ny mpanjifa rehetra fa manantona hatrany ny ministera izy ireo ary misy koa ny fifanantonana aminay roa tonta ary manolotra izy ireo ny sosikevitra rehetra izany mba hahafahana manatratra hatrany izany tanjona dia ny hoe fiarovana ny tombontsoa sy ny zon'ny mpanjifa izay. Anisan'ny nazavainao teo hoe ny sehatra resam-pirenena no baiko an'izay fiakaran'ny vidim-piainan'izay. Ny zavatra hitanay mpanao gazety tato ato, marina tokoa izay raha vary ohatra ny resahana na menaka, ireo nafarana avy any ivelany sy produit importé no ambony, nahitana izay fiakarana izay kokoa mihoatra ny vokatra avy eto an-toerana, vary gasy ohatra, ny menaka izay vokarina eto an-toerana na savony izay vokarina eto an-toerana. Tsy misy ve lalàna ataontsika hoe mampifandanja an'izay zavatra roa izay mba tsy hisy ny izay elanelana mihoapapan'izay, na hoe manahoana ny ahafahana manosika kokoa rehefa sarotra ny fanafarana dia avahoana ny ahafahana manosika kokoa an'izay vidin'entana ny zavatra akora avy eto an-toeran'izay. Izany hoe ny tiako tenena izany amin'ilay hoe malagasy manjifa ny vita malagasy. Ya, mankasitraka amin'ilay fanontaniana aloha. Voalohany indrindra aloha tsika izao araka ilay voalazako teo hoe ao anatin'ny atao hoe sistema na liberalisation ekonomika, izany hoe malalaka aloha na ny varotra anatiny na ny varotra ivelany, satria tsika membre na koa hoe mpikambana ao anatin'ny atao hoe organisation du commerce mondial na koa ny OMC izay mametraka hatrany izay izay principe izay principe ny liberalisme ekonomika. Faharoa manaraka an'izay ihany koa ny vokatra eto an-toerana dia tsy ampy mamandy filan'ny mpanjifa, ka izay izany no mahatonga hoe mba hahafahana mamaly izany filan'ny mpanjifa izany tsy maintsy misy aloha ny fanafarana ireo entana ireo. Na dia eo anefa n'izay exigeant na zavatra misy izay dia miezaka izahay eto anivon'ny ministeran'ny faritra mamolavola ny paikady sy ny vaaolana rehetra mba hahafahana hoe mahavita tena ara-tsakafo araka ny velorano fafito izay napetraka ny filohan'ny filoham-pirenena izany. Raha ny eo anivon'ny ministeran'ny faritra sy ny fanjifana izao dia misy tetikasa maromaro ary ao anatin'izay ny fametrahana ny tanyketsa industrialy ahafahana izany manampy ireo tatsara isaky ny kommuna sy ny distrikta ahafahan'ny zareo manodina ny vokatry ny toerany mba ahafahana mamaly ny filan'ny mponina izany sy ahafahana izany mamorona asa fiariana ho an'ny tatsara malagasy. Tato atoko nanomboka amaly angamba na androany ihany koa anisan'ny voaresaka mahakasika ny hoe mety ho fiakaran'ny vidin'ny gazy sy ny vidin'ny solika. Anisan'ny voaresaka ihany koa izay manahoana ny fifanarahana indray amin'ireo secteur pétrolier ireo any eo anivo ministeran'ny fanjifana. Ya, ekena hoe ny ministeran'ny faritra izany no tompona andraikitra mahefa amin'ny resaka famarotana sy famatsiana ny entana, kanefa ny koa izany raha ny ministeran'ny faritra dia amin'ny teny vahiny hoe compétence générale, fa raha ohatra ka misy compétence spécifique ho ana rafi-pahefana manokana dia anjara asany manokana izany. Raha ny resaka secteur pétrolier izao dia ny OMH no rafi-pahefana tompona andraikitra voalohany amin'izay sehatry ny secteur pétrolier izay. Fa ny azoko tenenina fotsiny dia mahakasika ny famatsianany gaz, nisy ezaka ngeza be izany ny raisin'ny ministra Edgar izay
izay mitarika izany ny ministeran'ny faritra sy ny fanjifana raha natsika aritrintsika tamin'ny faraparantaona raika amby roapolo sy roa arivo iny dia nisy fidinana izany vidin'ny gaz izany izany dia noho ny fifampiresahana teo anivon'ny ministeran'ny faritra sy ny orinasa izany izay fantatrintsika izay mamantsy an'io gaz io ary misy koa ny fifampiresahana hoe raha ampiakatra izany vidin'ny gaz izany a dia misy tokony isy ny fifampiresahana amin'ny roa tonta ary tokony atao hoe progresifa izany fampiakarana izany a mba ahafahana miaro ny mpanjifa hatrany. Ahoana ny hevitrareo anivon'ny mpiaron'ny zon'ny mpanjifa satria anisan'ny voalaza matetika ny hoe izay vidin'ny solika izay a ny tena mitondra ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'ny ankapobeny satria eo ny saran-dalana eo fitaterana izay lazainao teo a iankinany tena hoe fiakaran'ny vidim-piainana mihitsy ahoana ny hevitrareo eo anivon'ny mpiaron'ny zon'ny mpanjifa amin'izay hoe misy ny resaka mandeha hoe tsy maintsy hiakatra io vidina solika. Irahantsika malala fa efa lazaiko teo ihany io ady eo anivon'ny firenena eo amin'ny Russie sy Ukraine io izay anisan'ny facteur lehibe ampiakatra ilay vidin-tsolika ary raha fantatsika ary tokony fantatsika fa ny solika ny fototra voalohany a ny vidim-piainana rehetra amin'ny ankapobeny. Rehefa vidin-tsolika no miakatra, mazava azy fa miakatra daholo ny zavatra rehetra na rehefa resaka fiainan'ny vahoaka andavanandro a na varotra na fitaterana sy ny rehetra mihitsy dia ny karama tsy mitombo ary ireo indrindra nefa nanomezanay ireo karazana sosikevitra ay a tamin'ny tompony andraikitra rehetra satria efa nahana sosikevitra ihany izahay indrindra fa eto anivon'ny PMH a nahana sosikevitra ihany nalefa tamin'izy ireo indrindra fa ny amin'io resaka solika io. Afaka fantarina ary izay indrindra ary ny hoe tsara ho fantatry ny rehetra mihitsy izay resaka solika izay satria fantatsika fa itsika manany atao hoe tsy miroro. Io tsy miroro io dia efa irahantsika malala ary ampahafantarina ny vahoaka malagasy rehetra fa efa nisy ny fifanaranana atao tamin'izy io a teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny mpandraraha madagasikarola tamin'ny taona efatra sy roa arivo ary io tsy miroro ihany koa dia azo trandrana na ampiasaina avy hatrany amintsika amin'ny teny izao. Tiako hazavana kely dia raha ampiasan'io tsika satria mety hiteny olona hoe aiza indray ny vola ampiasainan'io a volam-panjakana ho ampiasaina anaovana izany dia ny tsara ho fantatrintsika fa tsy misy volan'ny fanjakana hiasa amin'izy io fa ny fifanarana efa mipetraka dia hoe Madagasikara olona no hitrandraka ny tsy miroro dia rehefa avy eo a izy no mampiasa ny vola rehetra izany amin'izay fitrandrahana izay. Rehefa vita ny fitrandrahana rehefa mandeha ny fitrandrahana dia manala ny volany amin'ny alalan'ny fitrandrahana izy ary rehefa afaka ireo volany amin'ny fitrandrahana dia izay vola azo eo a dia mizara mitovy a ho an'ny Madagasikara olona 50% ary ho an'ny vahoaka malagasy ny 50% izany hoe zaramira izany ilay izy izay anisan'ny tena tonga dia manavitra avy hatrany ny vahoaka malagasy ny firenena malagasy satria tonga dia hitantsika avy hatrany fa hidina ambany dia ambany ny vidim-piainana eto amintsika. Mbola lavitra ezaka ihany izay tsy azo atao izao dia izao inona ny vaaolana foiezaka raha ny avy amin'izy mpiaro n'izao mpanjifa. Tsy lavitra izaka intsony izany araka lazaiko teo satria io zavatra io dia efa azo ampiasaina io izay efa nisy fifanarana vita izay ary efa miandro eo efa misy stoky ingy eo efa tsara ho fantatrin'ny olona izany efa misy stoky mipetraka ao fa miandro ny famoana azy fotsiny fa rehefa mivoaka io a tonga dia hitantsika vetivety hitantsika hoe manao ny izany fiainana eto Madagasikara izany fa ny vahaolana aingana ihany ko a ahafahana mampidina aloha izao ity vidim-piainana ity dia mangataka ary indrindra ny eo amin'ny resaka hetra alaina amin'ireo mpandraharaha misehatra eo amin'io resaka fanafarana io satria raha nanao fanadiadiany zahay a sy miresaka amin'ireo mpandraharaha reo dia tsy andray fotsiny a afa-tsy ny resaka hoe siramamy izao. Ny siramamy izany raha tonga etomintsika tonga ao Tomasina dia mandrapivoaka ny eo Tomasina dia tena mafy dia mafy ny sarza mahazo an'ireo mpandraharaha reo satria misy karazany be dia be izy ireo a izay sarotra raha mijery zahay a dia misy ny azo aheny ireo zavatra ireo misy ny azo alana dia ho indrindra ny hoe tokony tonga dia izay zavatra ireo aza atao avy hatrany zahay satria ireo sarotra be dia be ireo a dia anisan'ny mampitombo be ny masokarian'ireo mpandraharaha dia misy fetraikany mivantana ary fetraikany lehibe amin'ny mpanjifa izany fa ireo zavatra ireo dia be dia be ny zavatra azo alana ao izy ateo izay zao anisan'ny azo atao ihany koa dia eo ihany konko ny ray tsihitra ny resaka vary
amin'ny resaka faritra hoe manafatra tsika dia mazava azy fa miakatra le izy. Eto amintsika be dia be ny misy ny mpamboly vary izay tsy dia ohatrany hoe any amin'ny faritra loatra iny, any Marivo sy ny karazany, tokony jereny ny fitondram-panjakana ny fividianana ireo vary iny amin'ireo mpantsaha. Ny fanjakana no mividy azy dia rehefa ny fanjakana no mivarotra azy amin'ireo mpandraray eto toerana na hoe any amin'ny faritra isam-paritra avy, dia amin'izay ny vidiny a tonga dia mipetraka stable amin'ny hoe vidiny zakany fahefa mividy, fa tsisy tsony amin'izay tsy na mpijirika fa ingeny tena ola antsika le mpijirika manara roatra mandra-patonga ny eny amin'ny grossiste efa mandalo lalana be dia be le izy, satria maky ianao a dia midina ho atsy a, dia izy indray mandefa atsy a, dia be dia be ry samy makatombony daholo izay anisan'ny facteur mampitombo be ilay vidim-bary. Fa izay zao ny vahaolana aingana ihany ko hoe tonga dia raisin'ny fitondram-panjakana tanana ny vary eny amin'ireo tantsara eo. Araka nambaran'ny talenta eo hoe compétence générale ny anareo anivo ministera ny varotra sy ny fanjifana multisectoriel maro lafy be anefa ny zavatra izay sahaninareo a, efa nambarany mpiaro ny zom-panjifa teo ihany koa hoe tsy ministera ny varotra irery anefa voakasika amin'ity resaka fiakaran'ny vidim-piainana ity, fa maro be io ireo rafitra samihafa, manahoana ny fifandraisanareo sy ny ataontsika hoe somary mahery angamba ilay tendra hoe fisotonana lakolosy tondatabatra ataonareo amin'ireo rafitra manodidina samihafa, satria ny olona tsy te alala fa rehefa miresaka tsika fiakaran'ny vidim-piainana dia tsy te alala ny olona fa tsy ministera ny varotra, ny indostria, ny fanjifana ihany. Manahoana ny fionana ve efa nisy, nanahoana ny fifampiresahana efa natao, inonavy ireo fikaroam-baolana efa nataonareo niaraka tamin'izy ireo? Ya, mankasitraka amin'ilay fanontaniana. Eny, izay atao ministeran'ny varotra izany dia misokatra ary miara-miasa hatrany a amin'ireo departementa ministériel hafa izany. Raha ny akaiky indrindra ho raisiko dia ny firesahana amin'ny ARTEC sy ny CSPF izany, satria arak'ilay voalazan'ny namana rivo teo hoe misandrahaka amin'ny lafiny maro a ny resaka fanjifana, ary eto dia mariako be dia be izany a ireo mpanjifa no mitaraina amin'ny osehatry ny fanjifana ny tolotra ara-bola sy ny tolotra ara-pifandraisan-davitra io. Efa nisy moa izany ny fifanantonana tao anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana sy amin'ireo a rafy rafim-pahefana mahefa amin'ireo sehatra ireo, ary efa misy moa izany a ny fifanarahana sy ny fiaraha-miasa natomboka ary hotohizana izany a mba hamaliana hatrany a ny etaetan'ny mpanjifa. Izay aloha izany efa hiezaka efa natomboka ary tohizana. Ary eto moa izany a mariako fa nisany koa ny tamin'ny herinandro ity fihaonana nirahana tamin'ireo fikambanan'ny mpiaro ny zon'ompanjifa, dia tao anatin'ny fehikevitra nivoaka tao anatin'izay fihaonana izay a ny fitakinana koa ny urgence mba iresahany ny eo anivon'ny samy ministera izany izay voakasiky ny fidim-piainana, ary efa eo andala karakarana izahay a fifanantonana izany izahay eto amin'ny ministeran'ny varotra, ary resaka izahay makasika io vidim-piainana io amin'ireo a ministera rehetra izay voakasika izany araka ny le voalazany namana rivo teo. Raha somary ahodiko indray ely ataoko tsotra kokoa mifantana kokoa ilay fanontaniana, dia inona izany no vahaolana nentin'ny ministera entin'ny ministera ny indostria ny varotra ary ny fanjifana mahakasika ity fiakaran'ny vidim-piainana mampikaikaika ny olona ity? Nisy moa izany ny ezaka izay efa nentin'ny ekipan'ny ministra Edgara to anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana, tao anatin'izany a ny famaliana aloha izany a filan'ny mpona indrindra ny to amin'ny sehatra ara-barotra. Fantatrantsika fa nisy a ny fanafarana ireny vary tsinjoreny izay nataon'ny SPM izay eo ambany fiahian'ny ministeran'ny varotra. Ny fanafarana izany vary izany dia nafahan'ny mpanjifa izany a nisitraka ny vary amin'ny vidiny ara-drariny, satria 500 ariary kapoaka monja izany a dia afaka manjifa izany a ny mponina izany a na koa ny mpanjifa malagasy. Marihana nefa fa andrindrana fotsiny ny anetsena io resaka vary tsinjo io. Rehefa miakatra ny vary izany a vary eto an-toerana dia sotomina tsimoramora izany fanafarana ny vary tsinjo izany. Ny vina izany dia hoe famaliana ny filan'ny mpanjifa izany a mba hahafahan'zareo misitraka entana indrindra ny vary amin'ny vidiny ara-drariny. Eo ihany koa nefany a ny fanaraha-maso
ni fanararotana eny an-tsena araka ny nazavaiko teo a entitra dia entitra izahay amin'izao contexte misy eto amintsika izao ary efa miparitaka eraky ny tsena zany a ireo ministeran'ny faritra ary ny ezaka zany a manaraka dia ny famosehana ny famatsiana ny entana vita malagasy a sy ny fanodinana ny akora eto an-toerana amin'ny alalan'ilay a tetikasa tanikaetsa indostrialy. Mamaraparana ny fandaharanysika nanisan'ny fanontanian'ny olona ary be dia be no nampitan'izay fanontanian' izay hoe manoloanan'izay fiakaran'ny vidinentana eny an-tsena izay manahoana ny stock amin'izao fotoana izao, mety misy ve, mety ahina ve ny tsisin'ny vokatra maromaro samihafa satria be dia be ny olona miahy ahy hoe eo ilay fiakaran'ny vidim-piainana sao misy te alaim-panahy ireo mpivarotra ireo grossista anao spéculation manahoana ny fanaraha-maso an'izay stock izay ampy ve? Ia izahay moa zany a eto anivo ny ministeran'ny varotra dia miezaka foana manao anticipation moa zany tena hoe manara-maso izahay a mba tsy siny izay a rétention de stock moa izy raha filaza amin'ny teny vahiny. Io rétention de stock io a dia mariako eto fa tena hoe endrika tsy fanaran-dalàna tena voasazyny lalàna zany dia araky ny lazaiko teo a efa miparitaka eny anivon'ny tsena zany ary tsy ny anivon'ny mpanjara ihany izahay a no manatanteraka izay fisavana izay fa ma any amin'ny mpamongady sy any amin'ireo mpanafatretana ihany koa izany a dia eto izaho dia manararoatra sahady a manentana ary mampitandrina atsika mpandraraha mba tsy hanao an'izany endrika tsy fanaran-dalàna izany fa aoka re mba ny tombontsoan'ny mpanjifantsika foana no jerentsika fa miezaka izahay eo amin'ny fitondram-panjakana indrindra eto anivo ministeran'ny faritra mitady vaholana sy manoa ny ezaka rehetra mba hiarovana izany a mpanjifa izany. Mamarana fandaharanysika hoy aho teo a mitodika amin'ny ataom-piaron'ny zom-panjifa raha misy olona te hitaraina te aneo ny etaetany sy ny misy tiany ambara aminareo a misy ve ny plateforma na inona ny zavatra fahany a mifandray aminareo eo anivo ny mpiaron'ny zom-panjifa? Ny afahany mifandray aminay dia mpiaron'ny zom-panjifa aloha dia tiako farina fa misy valo io zahay a ny mpiaron'ny zom-panjifa ka izay PMS manokana dia misy ny laharana taribia aza nyireo olona hiantsona anay raha ohatra misy ny fitaraina zavatra tsikaritra izy ireo dia mandray foana izahay dia azo ny hiantsona anay a ny eo amin'ny 34 22 118 71 ny 32 82 797 37 ary ny 033 87 346 04 eo anivon'ny PMS io azonareo antsoina foana rehefa misy ny fitarainana fa vonony izahay a hiaro foana raha mbola mpanjifa eto Madagasikara. Azonao mbola verina le laharana safa 034 22 118 71 032 82 797 37 033 87 346 04 ary ny avy eo anivon'ny ministera ia ao anatin'ny anjara asanay ministeran'ny faritra zany a no mandray zany ireo fitarainan'ny mpanjifa ary a adidinay ihany koa no mamaly a izany dia eto moa zany dia tanatrany isika mpanjifa raha tojo olana afaka mitoroka isika manantona avy atrany zany a ny ministeran'ny faritra ao ambota porta 107. Mamarana ny fandaharana isika meko fotoana ianareo hitondrana ataoko hoe fanampanazavana raha misy mbola adino a na fintiny resaka ny fampiresahantsika teo dia homentsika tombon-dany aloha ny vehivavy dia anao mamarana azy. Ia ny teny angambany dia hoe a manoloana an'izao toetra raha andalovan'ny firenentsika fa tsy ny firenentsika ihany nefa ny faniraisam-pirenena dia fa manao ny ezaka rehetra zany
izay eto anivon'ny ministeran'ny faritra itetavana ny vaholana izany mba hahafahana mamaly ny filan'ny mpanjifa moa izany dia ny fisotrahana entana indrindra amin'ny vidiny aratrarina. Dia eto ihany koa dia mbola mamerina foana hoe isika mpanjifa dia manana zoa izay voalazan'ny lalàna izay voatanisa teo, ao anatin'izany ny zo arovana, ny zo hoenoana, ny zo obeazina indrindraindrindra. Na eo ary nefa izay zo izay dia manana andraikitra ihany koa isika, satria ny fiarovana ny zo antsika dia miainga aloha voalohany indrindra ny avy amintsika, dia misy fitsipika moa izany na conduite amin'ny teny vahiny takiana amintsika mpanjifa mialohan'ny anjifana ohatra hoe famakiana ny etikety izany ahafantarantsika hoe avy aiza ilay entana, inona ny singa mandrafitra an'ilay entana, oviana ilay entana ny nolany daty, ary manana andraikitra ihany koa tsika ny toroka raha sendra misy endrika tsy fanarandalana. Dia farany angambany eto dia mafisoko ary amarinoko tsara fa miara-miasa hatrany ny ministeran'ny varotra amin'ireo fikambanany mpiaro ny zon'ny mpanjifa, ary isaorana azy ireo satria dia tsy mitsahatra izy ireo manolotra ny tolo-kevitra sy ny sosikevitra rehetra ahafahana hatrany miroso ao anatin'izany fanatanterahan'ny vina dia ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Araka nefa lazainy ramatoa talety eo, dia efa nisy ny fionana teo aminay sy ny ministry ny misana ny varotra izay nitadiavana vaholana. Dia amin'ny mampiahy anay io ministeran'ny varotra io sy ny fanjifana, dia tsy maintsy any amin'izy ireo zany niantefa voalohany aloha, ary eo indrindra ny antefako eto manaro ohatra ny ramatoa talia eto ny mangataka izahay eo anivon'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa tahaka ny nangatahanay fionana tamin'ny ministra teo aminareo teo amin'ny varotra sy ny fanjifana. Dia mangataka izay ny fiaramiasana aminareo mba hahafahana mampiona anay mpiaro ny zon'ny mpanjifa mivantana amin'ireo ministera tompony andraikitra maika amanay izao fiakaran'ny vidim-piainana izao. Eo amin'izany ny ministeran'ny vola sy ny fitantanam-bola, ministeran'ny fanajariana ny tany, ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana, ary ministeran'ny fitaterana, satria ireo anisan'ny tompony andraikitra daholo amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana izao. Angovo sy ny akoranafo, satria ireo no anisan'ny ao anatin'ny fiakaran'ny vidim-piainana, ary izay mahatonga ny hoe mangataka izahay ny ampionana anay maika amin'ireo ministera ireo. Dia eto mpamarana ihany koa dia mitodika amintsika mpanjifa rehetra, satria isika mpanjifa dia aoka fantatsika fa manana zo itsika izay zo fototra ary zo voafaritry ny lalàna zay ananantsika, ka tsy misy ny tokony atahorantsika raha mahita zavatra fahafa amintsika. Dia afaka miantso anay na afaka manantona avy hatrany ho ministera araka ny lazainy ramatoa talety eo fa izay mpiaro ny zon'ny mpanjifa dia miaro hatrany ary tsy manaika raha ny zo fototry ny mpanjifa no tsy hiainan'ny mpanjifa araka ny tokony izy, fa dia mijoro hatrany izay indrindra. Fa izay eto anivon'ny PMS dia tsy hanaiky n'izany mihitsy izay, fa aleo hiaina amin'ny zony ny mpanjifa rehetra. Raha izay resaka tontolo fanjifana izay dia tsy ho ampy mihitsy ny fotoana ny fampiresahantsika eto, voafetra ny fotoana nefa isika isaorany ianareo mianada nanaiky ny nasainay tato anatin'izao fandaharana data izao ampatsahiviko hatrany fa ato amin'ny akaviako misy ny rivo ary velo Ramanantsoa filoha lefitry ny PMH na ny mpanjifa amin'iray, ary ato akavana kosa misy ny Aingo Andriamadison talemisana ny fiarovana ny mpanjifa eo anivo ministera ny indostria ny varotra ary ny fanjifana. Mankasitraka anareo, ankasitrahana ihany koa ianao tany an-tokantrano niaraka taminay hatramin'ny farany tato anatin'izao fandaharana dinika ambany tafitrano izao amin'ny herin'ny anoto izao. Loha hevitra hafa sy vahiny hafa indray no iarahantsika. Mirary farany herinandro finaritra ary tompoko lasa tompoko fa